Tsangoko any. Anao karaha tsy faly tsangoko any zalahy. Za faly bro. Ela izay zalahy matsabory ty baka tsara na amin'ny tanan'olo mbô tsika za raiky fa tokony mihina marigny laoko io. Tsara na amin'ny tanan'olo marigny matsabory ty zay e. Asa mbô azo ratsy ka aminah ty eto. Angatahiny mbô azo raha feky tsika tsangoko any zalahy. Anao zay karakory? Ah, tsika tsy tsy mahazo fa tsika andeha hody foagna fo tsy mety baka zegny oe. Ah, tsika tsy ela eto e, tsika tsy maintsy mamintina fo eto niany ty. Na izy fa ela tsara andehanan'olo zay. Ah, Ah, ah. ah, tsangoko any boka rô Boka tonga zay, maro maventy. boka rô laoko. Tsara mba malakilaky tsangoko any ndraiky laoko rô. Amboariko tsara ty Tsangoko anakahy. any. Tsy magnara-baly eto niany ty. Karaha tsika vintana ty ty zany. Tsy mamositra. Tsy mamositra tsara eto ty Jiaby anaty rano ty ato. Tsara Azy zegny mantôpy eo niany azy fô. Eh! Ino ataonareo matsaborinakahy eo igny? Miala eo malaky nareo. Ah, ino karaha bisoa be mandoto ndray tsangoko any. Ino eky vaky ny pilaky ty? Tsy azo amin'ny tanana matsabory andrano ala. Fa olombelogno ro io. Oay, maty antsika tsangoko any. Oh, miala malaky, miala malaky ndraiky avao ndraiky ro niany laoko tsangoko any. Ry malakilaky findra toerana antsika tsangoko any zalahy. Allo, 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 allo. Ah, tsy haiko raha antsika tarehy tsangoko any. Ha, antsika tokony fanody nanjary nifindra riva hafa koa antsika zao ty. Ha. Tsy haiko raha tsy maharegny antsika igny bro e. Ha, nahetsika niala tary e. Atsika koa taritaraiky tarehy mety niova laoko koa antsika tarehy tsangoko any. Maventy fo raha nandoto igny. Oh, na fiaranakahy jiaby midomo. Ah, tsy mety misy raha mitsongotra la bro e. Mba mety aomby raha eto niany zalahy. Karaha tsy mamango feky tsy karaha toa an-tany igny. Tany karaha mba mamango mare. Ah, ambesa ambesa fo tsy nidina tsangoko any. Tsy mbo hihina ho raha ty eto niany. Atsika tsy possible hody baka antsika hoe. Tsy maintsy mahazo fa antsika vao mody. Ha, anao makarakory. Fa commence lany fagnahy za am'ty antsika ty e. Antsika mba mitambatsabory fo am'zegny. Tsy antsika mandeha an-dranomasina zay. Ah, baka mila laka tsangoko any, mila lay anao makarakory. Oy. Antsika am'zay tsy maririn'ny tanàna agnaty ala antsika am'zegny. Ah, anao zany mieritreritra raha maro la tsangoko any zalahy. Eh, ha, hafa dia antsika anao ndraiky mieritreritra raha an-tany hafa agny ndraiky ahita raha eto antsika azony kapokapokinao fo. Ha. Tsy mila mikapokapoka fa mandeha agnaty ala be eto zalahy. Marigny zay efa ela zay retsy désert jusqu'à 5 heures. Antsika mila mahazo fo eo vao mody. Za hitanao fa empaka kaboka feliky. 4 jours zay feliky fo. Mba tiana aloako hely za. Tsy maintsy mahazo fa antsika eo vao mody zalahy tsangoko any. Ha, empaka kaboka feliky za. Oy, ha. Za ndraiky miezaka fa antsika tsy mety mahay mahazo raha baka. Za koa fa gaga bro. Ah, anao doko mandeha matsabory ambadika ao tsangoko any. Ha? Izy koa mihina anao mikaiky za. Za idoko eky za. Antsika hiparitaka hely eo. Ah, ala, ela izy iny zalahy tsara ny kaiky. Mety tsy raha mitrongotro koa doko aminany agny. Ha. Aminakay tsisy raha migoto feky fa ela koa ny doko teto zalahy. Ha. Sady fa ela feky ny donareo zay. Abako aza mba mitigna Andra zalahy. izy ky. Ya. Torinakako raha mitigna zio koa zalahy. Ah, tsangoko any. Ha, karaha niampy aleky ngiany. Bro, bro. Aminao ma mihina. Ah, za zalahy avy any zalahy e. Bro, za zalahy avy e. Aminakahy ty tsy raha mihina feky zalahy ke. Bro, bro, anao ma ia zalahy. Anao karaha tsy hita feky zalahy. Za mandeha anao, manao nama ia zalahy bro. Koa zalahy.